Foana ireny omby e, fa tsy afaka mandrava ny antenimieram-pirenena izy raha io décision HCC. Inona moa ny intérêt-ny olona manao an'izany? Satria fa nazavaina hoe resaka toerana ary le olona koa tsy raha hoe resaka toerana, fa zany solombavambahoaka zany tiako mampahafantatrika vahoaka malagasy rehetra tsy ankanavaka fa solotenany malagasy 30 tapitrisa ary ny ankapobeny misy solombavambahoaka lany natao mihitsy izay tsy hahalany azy, dia ireo firaisankina dia asahy teninareo hoe ireo firaisankinareo zany nanao kolikoly fotsiny fa lany mihitsy natao miezaka tsy hahalany azy ireo indépendant ireo. Ny fanjakana teo aloha tena namotika an'ireo tsy ho lany fa lany solotenam-bahoaka ary averimberiko averimberiko aza fitaina vahoaka malagasy fa za io fa ny député tsotra, fa ny questeur ny Assemblée nationale, fa ny vice président ny Assemblée nationale, président ny Assemblée nationale ny tenako zao. Fantatro tsara ny atao hoe tetibolam-panjakana izany. Tsy ampy io tetibolam-panjakana io fa tsy maintsy misy misy Rehefa tsisy lalàmpanorenana, tsy ara-dalàna zany isika. Rehefa tsy ara-dalàna isika, tsy afaka manampy ny Banque mondiale sy FMI. Masahy miteny anareo ho pehina amin'io amizay karama mpiasa. Satria ny volantsika rehetra lany amin'ny karamany mpiasa. Zao raha karama mpiasa dia efa voatombo ny karama. Dia tsy hahazo karama, tsy ho pehina amin'ny bourse. Fa io anie tsotra e. Rehefa te hahazo toerana tsotra, tsy ho ela io dia hisy ny atao hoe fifidianana eto amin'ny tany sy fanjakana. Fanambarana. Mampatsiahy vahoaka Malagasy sy ny Filohan'ny Fanavaozana izahay fa niara-tolona teny an-kianja isika. Mankasitraka ary vonona hanampy izahay araka ny fanarahana teny an-kianja. Ao anatin'ny antony niadivantsika ny fandravana ny andrim-panjakana rehetra nisy, indrindra ny Antenimierampirenena, izay tompon'antoka amin'ny fanomezana vahana ny fanodikodinana ny vola mitentina 4000 miliara ariary. Mbola tsy tafiditra ao anatin'io ary ny volan'ny Ciad. Noho izany, mitaky ny fandravana ny andrim-panjakana rehetra izahay, indrindra ny Antenimierampirenena ao anatin'ny 72 ora ary manome toky anao Andriamatoa Filoha fa vonona izahay vahoaka Malagasy manerana ny Nosy hanohana sy hiaro anao rehefa raisinao izay tapa-kevitra izay. Takinay ny hampijoroana ny Assemblée Constituante izay misy tanora mpitolona 75% ary ny Conseil des Sages ahitana ny ray aman-dreny ara-pinoana, ny ara-drazana, ny olobe maro samihafa, ny OSC ary ny mpitolona anaty Assemblée Constituante. Fanamafisana ara-dalàna ny fitakiana. Marihana fa ireo fitakiana rehetra ireo dia hamafisina ao anatin'ny protocole d'accord an-tsoratra izay hifanarahana amin'ny Praiminisitra sy ny Filohan'ny Fanavaozana mba hiantohana fa tsy ho adino ny feon'ny tanora sy ny mpitolona ary ny vahoaka malagasy iray manontolo ary mba hahazahoany sehatra amin'ny fananganana ny hoavin'i Madagasikara. Miarahaba antsika aby aby tratry ny Paska androany a, mirary fety sambatra ho sika aby. Hiresaka avao koa iaho androany a, mba samby hipaka amintsika retraretra agny ty resakako ty. Miala signy raha ohatra ka misy resaka tsy da tegna mety loatry fa ny fazahoako anazy ny iresako anazy etoa. Misangana aby amizao. Ny gène X, gène Y, gène Z, avy ery, avy esy, avy ery efa tsy araka tsony fa ny fanambarana ato anatin'ny Facebook ny hita. De misy anakiray agny mizaka 72 heures, eo zany ny tegna mbola tsy azoko aminazy, 72 heures hagnino? Izy io an firenena no resakatsika eto, ny firenena tsy voatery anareo ao fa misy anie parti nitologna avao koa, nisy parti nitologna, iay toa ndre tologna matimaty nataonay taty Manakara taty nitologna avao koa iay, ary efa tagnatin'ny saignako mintsy tamizany hoe ndre iaho raiky misangana amigneo, eo amin'ny kianjan'ny demokrasia eo tsy problème satria iaho mahatsiaro marary amizay fotoagna zay, raha mahatsiaro marary iay an tokony ny hevitranay avao koa tokony mba mi-compte fa tsy hoe anareo no hoe ah iay mila fandravana an'izao mila fandravana an'izao amin'ny anona otran'izao mila fandra- amboamboarinareo aby ty fanambarana aby aby ty ky da otrany hoe mi-compte zany ny hevitrinareo fa ny hevitra an'iregny mpitolona sasany regny zany magnano akognay ahoana ny fiheverinareo an'iregny poupety. Matoa indreo nitologna, nisangana, niady, surtout le faritra noteneniko eto mba nisy zavatra naharary anazy avao koa, misy zavatra tiany hovaina avao koa, misy rafitra tiany hovaina avao koa. Ary ny hevitra ny zareo regny mikaonty, sao de mba heverinareo fa mitovy amin'ny volon'ny faramose, tapahana androany, miloko piso, avadika piso ary ty firenena ty. Ny kopom-bolo no azo ovaovana, ha androany andeha amin'ny coiffeur kely aloha tapahako bory agny ty, apiso afaka lokoina blonde koa, afaka lokoina grenat koa. Ny firenena sy ohatran'izay fa ny nifanarahasika concertation régionale mandeha makany amin'ny national zay no nifanarahasika. Managna ny hevitra anay avao koa iay amin'ny sisiny aty, managna ny raha tianay zakaina avao koa, managna ny raha rafitra tianay ovaina avao koa. Fa tsy hoe andeha hijery anareo magnome résultat eo fotsiny hoe igny e zany, ah zao ndray ny résultat ao amin'ny anona, aza ataonareo décision unilatérale ny firenena. Tsy anareo avao no marary, tsy anareo avao no managna tiana ho resahana. Ny tokony ho resahantsika zao, ny tokony ho andeha hivazavazahantsika zao de hoe oviana ianareo mpitondra ao ambony ao no hanomboka an'ity resaka concertation ty. Zarazarao par région ny DR ny fanavaozana ahafahana manomboka an'izay zavatra zay. Ataovy manomboka any amin'ny fokontany ny fanovana rafitra, zay ny nifanarahantsika ary zay no tafiditra agnatin'ny sainako atoa. Iaho miresaka eto fa iaho tsy hiteny mihitsy hoe vahoaka na misy olona miaraka aminahy fa iaho tompony no miresaka eto satria iaho tompony no tapa-kevitra tamin'ny voalohany hoe hisangana ery amin'ny kianjan'ny demokrasia iaho ndre iaho raiky tamin'izay fotoagna zay. Zay no tokony nifanarahantsika fa nareo hi-passer examen zany anareo aminareo agny avao mi-passer examen résultat ny hitanay. Iahy aty tsy maregny mihitsy hoe asika anie andeha hanao examen, asika anie andeha handrava assemblée nationale, asika anie andeha handrava an'izao, tsy naregny an'izany iahy. Fa ny tadiavinareo zany de efa résultat ny aninay aty satria iahy aty popety, iahy aty amin'ny faritra aty zany popety aminareo. Fa tsy izay no nifagnarahantsika, ny ady tokony iarahantsika magnano de hoe na ino ny zavatra mbola tsy tanteraka jusqu'amizao, ino ny zavatra tokony ho ketriketrehiny ireo mpitondra ireo amin'ny fanavaozana ao satria io da tsisy hiala lasiteo ny eo an, raha tsy misy zavatra miova, tsy izay no nifagnarahana, misy zavatra miova ny eo zay vao mifagnaraka sika. Zay, zay raiky zay. Averiko an, tsy mitovy amin'ny fanovana kopom-bolo ataon'ny faramose ny firenena. Cinquième république zany tsy kilalao ka hoe ah tonga de ataovy ny fifidianana madio na na raha tsy vita ny concertation tsy madio io. Satria hitanay aty ny problème nay, iay aty mahita ny problème nay, anareo agny mahita ny problème nareo, samy magnatambatra ny problème-ny ijerevagna anazy. Fa tsy ataotao fahatany hoe ah zahay koa mila 72 heures, zahay koa mila 72 heures, ary raha ohatra hoe zany hoe mila 72 heures avao koa handravana anareo miteniteny fahatany sy magnambara amin'ny akama io da magnano akoa gnay ah. Ka ho anareo ao amin'ny fitondrana ambonimbony ao ah, zahay no mila mba fantarinay, sahala aminay aty amin'ny sisiny aty zay tsy afaka, aza atao décision centrisme ty resaky ty. Fa ampahafantaro e amin'ny sisiny aty hoe ahoana ny hevitrinareo par rapport amin'ny zavatra ohatran'izao, ahoana ny hevitrinareo ao anatin'ny concertation ao isika miara-manapa-kevitra hoe tsy ilainay intsony ny any, ohatran'izao ny élection tadiavinay, ohatran'izao ny rafitra tadiavinay, ohatran'izao ny loi tadiavinay, ty loi ty mila esorina, ty loi ty mila ananina, zao mbola mety aminay ny ohatran'izao sy ny tariny sy ny tariny, fitondrana ohatran'izao no mety aminay. Fa tsy ao anareo, ah mila mandrava, mila mandrava. Mijery fotsiny ahy aty. Ary zay mbola antitranteriko an, amintsika aty amin'ny faritra aty mba sahia miteny raha ohatra ka misy zavatra tsy mety. Sahia miteny hoe non tsy mety aminay ny zavatra ohatran'izao, tsy mety aminay ny décision ohatran'izao, zao ny zavatra mbola raha aty aminay aty. Ze marary antsika amin'io toerana misy antsika io no resahantsika, raha hitanao fa marary resahantsika zay zavatra zay. Hoe zaho zavatra marary anay, kanefa anie mba zavatra normal kosa no resahana, hoe zao misy zavatra marary anay, zao misy zavatra marary anay an, de iny no mba aparitaka antsika ho hitan'ny zareo ambony ao, fa sahala aminahy manokana zay ny zavatra marary anahy, miandry an'izay concertation zay zay satria ny hevitra anay aty mba tianay ho avoaka avao koa, ny marary anay aty mba tianay havoaka avao koa, ny zavatra tadiavinay aty mba tianay havoaka avao koa. Ohatra zao an, hoe mahita ato amin'ny Facebook ato hoe Koto Lilay Mahisoambo sy resaka politika intsony satria ny resaka bois de rose, ny resaka andramena, ny resaka volamena izy an, de nisy tsy haiko nanao menace tsy fantako intsony, za reo zao efa matahotra hoe i Koto zay nandrandraina manana hevitra ndray ve noho izany na amy resaka politika. Aminazy tokony izay no tokony ho ataosika. Fa izay zavatra izay hoe ahoana no azahoantsika an'izay concertation nationale zay sy régionale zay ahafahantsika miteny ny marary antsika. Tadiavinay anie izany hoe zahay amin'ny faritra aty iny mba migoka ny maminay amin'ny faritra aty e, moramora aminay kokoa ny manara-maso ny harena an-kibon'ny tany izay misy amin'ny faritra anankiray raha ohatra ka hoe vita io resaka concertation régionale io, zao ny marary anay, zao ny marary anay, voaambina anay kokoa ny olo etoa. Voaambina anay kokoa ny mpitondra aminay etoa, voaambina anay kokoa ny harenanay etoa, raha ohatra ka mba vita zay zavatra zay. Ka angatahako aminareo magnano 72 heures 72 heures io, aza anogny amy pile 72 amy pharmacie ary ny koragnanareo fa tsy décision unilatérale kôran'io ny raha andeha ampihorohoronareo an'ity firenena ty. Firenena miresaka asika eto an, mikaonty ny hevitra ny vahoaka tsirairay, mikaonty ny vavan'ny vahoaka tsirairay, zay no nifagnarahantsika teo fa tsy hoe anjaranareo no mikomandy an'ity fitondrana ty. Misaotra betsaka nihaino jusqu'amin'ny farany.